Tsy maintsy ahiditra fourrière avy hatrany ireo biby mirenireny eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Tafiditra amin'izany ireo omby, bengy, ondry izay tsy manan-tompo. Amin'izao fotoana izao, efa misy amin'ireo biby ireo no naiditra fourrière ao amin'ny commune. Eto zahay responsable fourrière amin'ny commune urbaine Mahajanga dia manao an'izao fanambarana izao. Ato aminay misy aomby reniny mena vita sofina izay mitondra marque MR2. Avy any Amborovy io omby io an, nampidirin'ny gendarmerie-mpirenena ao Amborovy. Tsara ho hainareo izy io aty aminay an, satria misy fetrany ahafahanay mitazona an'io, raha tampitra ny fetra 90 andro dia miditra amin'ny lavanty izahay. Ohatran'izay koa misy bengy ato izay niditra tamin'ny le 22 juillet 2017, tomboloha io bengy io na mena angamba mety hitenenantsika anazy dia mitsiraka fotsy andrinazy. Raha tampitra io andro izay ahafahan'ny commune mitazona anazy io dia hiditra amin'ny lavanty izahay ka. Andrasana ny tompon'ireo biby ireo miaraka amin'ny taratasy mazava Manamarina fa azy ireo biby izay naiditra fourrière ireo. Andrasana ny tompon'ireo biby ireo miaraka amin'ny taratasy mazava sy ara-dalàna izay manamarina fa azy marina ireo biby izay naiditra fourrière ireo. Mitohy hatrany ny fampidirana fourrière ireo biby izay mbola mirenireny ataon'ny ekipan'ny commune.